Ny faran'ny herinandro teo kosa no nankalazana ny fahatelo taona nisian'ny Jao's Pub etsy Ambohipo. Mazava ho azy, toeram-pilanonana izy ity. Korana, hirahira, hafaliana no nifampizarana tao anatin'ny fandaharam-potoana. Tao anaty lanonana mafana no nentin'ilay trano fandraisana lanonana Jao's Pub etsy Ambohipo nankalaza ny fahatelo taona nisiany. Vokatry ny fiaraha-miasa tamin'ny THB tokoa izao lanonana izao, izay nahavory mpialavoly maro dia maro. Nanamarika ny fotoana ary ny dihy sy ny mozika. Ilay mpanakanto avy any Morondava, Kaleba tokoa no nanafana ny fotoana. Nientana avokoa ireo mpilanonana nandritra izany fampisehoana izany. Etsy an-danin'izany, nampihaingoin'ny THB ihany koa ny Jao's Pub noho izao fitsingerenan'ny taonany izao. Nanamarika ny fotoana ary ny faninanana mandihy. Nifaninana niditra teny ambony piste avokoa ireo mpialavoly manana talenta tamin'izany ary nomen'ny THB fanomezana mendrika azy izay mpandihy manan-talenta indrindra.